Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 18 aogositra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, hananika hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora mihitsy rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra, hahery rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 2,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2,4 metatra. Hahatratra 2,7 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2,7 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Hahatratra 2 metatra kosa manakaiky ny tanjona Ankaboa. Tanjona Vilanandro, hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina be ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa ny ankafa ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.